Iza no miteny aminao hoe mandeha reto fianakavianao reto e? Programme-ntsika sy ianao ve rangahy dia hoentinao daholo izao karazan'olona rehetra rehetra izao e? Za nga niteny zareo mandeha fa eny Sady ny anao le fianakaviana misarôgirôgo be. Eny ny anao le niantso anay izy dia izy misisika any Sady andeha. le anadahinareo io tsy mety amiko mihitsy io fa tsy. Tena efa noana aho izao e. Za koa tena efa Tena hohanina e. Ohatran'ny tsara ty diantsika androany. Tena marina. Eto aloha eto izany tsika no misakafo androany. Ah! Ao ve? Tena marina? Kay tena tia hisakafo. Dia hono hoa valy, izy ity ma zany ny afaka mihinana an'izay lany? Eh, afaka mihinana izay laninao. Za kosa aloha ry maman tsy maintsy hanao izay tany mihitsy. Fa miala tsiny aminareo. Sady io manam-bola be ka. Za tamin'izay tsy mandeha amin'izany ataonareo manala Ah, maman aloha afaka tsy mihinana fa za tsy maintsy mihinana. Miala tsiny ary maman fa sakafo tsy maintsy ataoko manina e ngah fa ndao haingana any. Miala any be nareo mitsofoka. Oh maman, kay tena de KFC be tsy misangy mihitsy ty. Mazotoa nareo telo mianaka, tonga dia mihinana. Ity bekety ity an, amin'izao volana novambra izao ihany no misy an, offre spéciale amin'izao anniversaire ny KFC izao. Zay no tadiavinareo hoe tsy hanapatra an'ity, za tsy maintsy mihinana. Nareo raha mba misy aloha dia mba manararaotra fa tsisy an'izany. Io zany no hanome anareo fotsiny amin'izao. Dia hono hoa valy an, hoe ahoana izay? Mba saika hanontany kely aho hoe rehefa lany ve reto dia mbola afaka mahazo manampy? Mahita olona tsy miteny nareo dia manararaotra eo. Misy io tsikaika io. Ano ary se. Fa tena mahazo manampy marina. Misaotra betsaka ary se. Hoe manararaotra sanatria. Mba asio soraha kely fotsiny rehefa le misaraka eto tsika rehefa avy eo. Eo rehefa any ivelany any dia ampahatsiahivana ao. Za angamba andeha hanampy vetivety e. Ao izy dia ampino. Na mba iangavio kely ianao ndany hoe dia mba manao commande fa mbola sahirana be zay misakafo e. Ianao ohatran'ny tsy dia mihinana mantsy. Le hoentina mody fa mandeha. Andraso ary e, andraso vetivety a. Azafady valy a. Ah, tsy maninona. Efa tsy atao Mahamasina ho avy efa mba manazava manana Tonga dia aseho aminazy mihitsy hoe izao ny toetrantsika ko inona no Toetra nadala be. Hono ary se, ato amin'ny KFC ve afaka hitondrana taolana ho an'ny saka? Entiko ho an'ny sakako reto ka. Eo. Mba mihinana daholo izay menakafo. Amin'izay. Non de. Satria ity to dia hoentiko. Ity ty hoentiko dia mba ho hitan'ny olona hoe avato aho fa nareo aza ma. Angeny e. Valy a. Valy, to dia andrasana eny an-tokotany a. Inona ary ity ry mama vao mba omeo valy anah mba hoentiko eto. Teny antso izy izy misisika any andeha. Sady anadahinareo io tsy mety amiko mihitsy io fa sady tsy mahalala fomba tsy. Jereo nge lery feo amin'ny volant tomobilako sahady e. Ahoana valy? Ahoana? Aleo mba hoentiko kely aloha ity tôbily ity mody e. Nga ianao mahay mitondra tômôbila? Ah, to dia mba hoentiko fotsiny aloha dia eto Ah, ao ampianarina. mihitsy aloha sia fa sao dia accident eo tsika ka. Zay indray valy le mba. Aleo za ihany no mitondra anazy fa tsy. Dia ataovy bebe ary le tapi-maso rehefa hanina ihany fa tsy. Ao miakarika. Ponjy ponjy. Dia ahoana le soray? Le like. 5000, 5000 ny Los Angeles ry neny, 5000 ny Los Angeles raha anandrana kely tsy mandoa vola a! Bonjour madame Sahel, si vous achetez ici vous serez très belle. Zany lesy madama. Eo ary eo ary eo ary eo ary eo ary mbola tsy vaky love ry ramose ahoana ny fandehanao? Ampitony 6000, 5000 e, to dia makà. 6000 raha mba te hibikabika fa tsy aiza ny ahitanao ohatran'ity e. Ity zao marika. Mety aminao ty eto aty ny vola dia ndana ianao mandeha fa maika. Fa raha ohatra hoe tsy handoa vola dia esory indray ka. 6000 a. Arivo a. Ndana ny lalanao zorony. Tsy mety a. Ndeha mandeha. Aiza e! Avia ary ianao, tô tiana arivonao. Allo More e, eo ry neny a, inona no atao anao? 1000. 1000 mihantona fa raha zany ahantona eo 2000. Jerijereo zay tiana dia mametraha fanontaniana fa mandalo ny tsara hoa. Za nanaovana ny pâte côte ry zoky e. Salama. Salama e. Ato, ato ianao raha Ty re zoky e, mananana tsy mandoa vola e, tsy mandoa vola mandray le bika tsy. Zao, aiza nisy ohatr'izao. Mety. Mety. Bandy ho avy ianao vola dia omena anao mora any iny e. Be zao 500 000. Janvier ahoana e? Volana mey. Atao aty ary rehefa tsy any ka raha tsy famelan-keloka io omena anao maimaimpoana. Satria tsy mindranao fofo-kelika fotsiny ny akanjonay. Ohatrinona izay versement antsika ry Rado? 1400. Ndao hody amin'izay. Hay izany e! Ary ino tena ty a ireto am frais. Mbola mandeha. Reny zao 6000 zao discothèque kely. Tena tsy manam-bola an'izany. Aza manao an'izany ry madama manja kely fa aza manao an'izany rangah fa 6000 zay de ndana Tena ohatran'ny iray ihany ny azy ity a. Ndana ianao mitady majinika de atao ty ty. Rehefa tsy velon'ny lery ry neny de avia velomiko ô. Ny andro dimy indray ny sipa manja kely. Manaova ianao akanjo mafana ry neny fa mangatsiaka ny andro. Ahoana ihany? Ataonao ihany? Ianao a. Ohatrinona izao ity indray? Ty Sao dia lafo zao ohatrinona 6000 ihany ty raha ianao fa raha olon-kafa ty de 30 000 francs. Ty hoa anao fa sady mijery afomanga ianao manjelanjelatra be. Zara ramatoa. Ty indray. Za hiala amin'ity asa ty a. Ay mbola eo tiako. Fa ianao koa. Fa ty ve tsy alefanareo mora amin'izay? Tsy alefa mora ty k'enao ary miverina eto foana ko alefanay mora ty. Za mandeha madama. Ary ianao miala fa aza manatsapa. Eo foana Fermeture ny azon'ny vola.